Mianatra eo an-tongotr'i Jesosy isan'andro. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray aho tonga eto amin'ny lesona ho an'ny lehibe isika amin'ity alarobia ity ary manona ny fahasoavan'ny Tompo amintsika tsirairay avy izay manaraka izao fandaharana izao. Alohan'ny hidirantsika any amin'ny lesona anio ary dia hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra ô, mbola velom-pisaorana Anao izahay fa mbola nomenao izao fotoana izao indray ahafahanay mandinika sy mandray ny Teninao. Tompo ô, mamelà ny helokay amindrafo aminay fa tsy mendrika Anao izahay. Manota tokoa izahay ary manao izay tsy mendrika. Mangataka Aminao mba hanafaka anay amin'ny tsy fahametezana rehetra ary aoka ny fahasoavanao handrakotra anay. Anaran'i Jesosy, Amena. Ho teny lesona antsika androany dia manao hoe mitia ny hafa tahaka ny tenantsika. Mitia ny hafa tahaka ny tenantsika. Hoy i Matio, toko faharoa amby roapolo andininy fahafito amby telopolo ka hatramin'ny fahefapolo manao hoe, Dia hoy Jesosy taminy, Tiava an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny sainao rehetra. Izany no didy lehibe sady voalohany. Ary ny faharoa, izay tahaka izany ihany, dia izao, Tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Izany didy roa izany no iantohan'ny lalàna rehetra sy ny mpaminany. Amena. Araka iny tendron'ny tenin'Andriamanitra novakintsika iny, dia nambaran'i Jesosy mazava fa miankina amin'ireo didy roa ireo ny fanehoana ny tena finoana marina isan'andro isan'andro. Ao amin'ny Lioka toko fahafolo moa izy dia maneho mazava ihany koa fa raha manao an'ireo zavatra roa ireo ny olona anankiray hozy izy dia handova ny fiainana mandrakizay izy. Tokony ho foto-kevitra enti-miasa izany ny fitiavana. Ny fitiavana no foto-kevitra iorenan'ny fanjakan'Andriamanitra eto an-tany sy any an-danitra ary tsy maintsy ho fototry ny toetra amam-panahin'ny kristiana tokoa izany. Io ihany no hahatonga azy ho afaka hifahatra sy hitany azy hahafahatra ihany koa. Io ihany koa no hahatonga azy ho afaka hisetra ny fitsapana sy ny fakam-panahy rehetra. Izao no nambaran'i Paoly ihany koa any amin'ny Galatiana, manao hoe fa tanteraka amin'ny teny iray ihany ny lalàna rehetra dia izao hozy izy, tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Ho an'i Paoly, ny fomba hitondrantsika ny hafa ihany no maneho taratra ny fitiavantsika an'Andriamanitra. Na dia nilaza aza izy manao hoe ny marina amin'ny finoana no ho velona dia tsy zavatra miafina na koa tsy fantatra izany, tsy fantatry ny hafa na hita amin'ny fiainana ny finoana. Sady milaza mazava i Paoly sy i Mika ary Jaona fa ny asa hozy izy no maneho raha ao anatintsika marina ny finoana izay ambarantsika. Ambaran'i Paoly amin-kery ihany koa fa raha misy milaza ho manana fahalalana lehibe hozy izy, na manao asa goavana na koa manana finoana lehibe, eny fa na dia mahafoy ny ainy aza kanefa tsy manana fitiavana, dia tonga tahaka ny varahana maneno sy kipantsona izay mikarantsana izy hozy izy. Izany hoe ny fitiavana ny ivon'ny zavatra rehetra. Fitiavana no mandrisika anao fampianarana ny soratra masina, fitiavana no mahatonga anao eto hihaino ihany koa, fitiavana no mahatonga anao hizara izany eny amin'ny hafa na eny amin'ny pejinao, fitiavana ihany koa no mahatonga anao hanome fahafahana ho an'ny hafa, fitiavana no manosika anao hanome sakafo ho an'ny hafa, hanampy azy amin'ny zavatra rehetra. N'inon'inona zavatra ataontsika entina hanaposahana ny fitiavan'Andriamanitra sy ny heriny dia aoka ao anatin'ny fototra iorenan'izany dia ny fitiavana. Tsy mba hitaky tambiny isika satria i Kristy no manome fitiavana, tsy mba naka tambiny amintsika fa nomeny maimaimpoana ary satria nomena maimaimpoana isika dia tokony hizara maimaimpoana ihany koa. Amena. Rainay malala tsara indrindra, mbola misaotra Anao ny amin'izany teninao izany amin'ity anio ity. Misaotra Anao ihany koa izay efa nitia anay ary manosika anay hitia ny hafa tahaka ny fitiavanao anay. Mangataka aminao izahay, mety zavatra tsy mahazatra anay izany. Niaina tao anatin'ny tontolo feno fankahalana sy fitiavan-tena ny ankamaroanay. Ankehitriny kosa mangataka aminao izay mba ampianarinao ny tsara indrindra. Aoka ny Fanahinao Masina hitoetra ao anatinay mba hahafahanay manambara an'izany fitiavanao izany. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Mianatra eo an-tongotr'i Jesosy isan'andro.